Ankehitriny ny Fanahy Masina dia mitondra fifohazam-panahy. Ny fifohazam-panahy entin'ny Fanahy Masina mampiaiky fahotana, mampiaiky fitsarana, mampiaiky ny fahamarinana. Tsy misy fifohazam-panahy raha tsy misy fiekem-pahotana. Raha tsy mibebaka amin'ny fahotana ny mpanota dia tsy misy fifohazam-panahy izany. Na miblibla amin'ny teny tsy fantatra nefa tsy mafofo, na mianjerazera tahaka ny sasany aza, hosotra hosotra nefa hosotra mivaralila mankany amin'ny fahavetavetana sy ny fijangajangana. Fiekem-pahotana. Na dia mitsambikimbikina midera aza miaraka amin'ny fahotana, miantso hoe haleloia, haleloia, misy fahotana mamitaka. Tsy maintsy miaiky ny fahotana, tsy maintsy mibebaka miala amin'ny ota, miaiky ny fahamarinana, mino ny fahamarinana ary matahotra an'Andriamanitra. Izany ny fifohazam-panahy tadiavintsika. Aleloia. Very ny fahatakarana ny fifohazam-panahy ankehitriny. Very ny famaritana ny fifohazam-panahy ankehitriny. Olona mafy fo tsy mibebaka, olona mpanamari-tena, olona mpijangajanga, jejojejo, mpaka vaton'olona, nefa dia mitonona manana ny hosotr'Andriamanitra eo amin'ny fiainany. Fitaka izany. Fanahy Masina mampiaiky fahotana, mampiaiky fitsarana. Mahatonga ny olona matahotra ny fitsaran'Andriamanitra. Mangorohoro mihitsy eo am-piatrehana ny ho avy. Ho very aho raha ohatra mitohy amin'izao ataoko izao. Mamitaka ny tenako aho raha mitohy manohy an'izao ataoko izao. Matahotra an'Andriamanitra aho. Tsy te hanao ratsy aho. Tsy te hiaina amin'ny faharatsiana aho. Ary dia izay mitondra hovitra eo amin'ny fiainany. Mampiditra ny fahatahorana an'Andriamanitra. Tsy fatahoran'olombelona fa fatahorana fandrao ianjaran'ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny ota. Matahotra na ny teny aloky ny vava aza fandrao mampalahelo an'Andriamanitra. Matahotra amin'ny fiainana rehetra rehetra fandrao mampalahelo an'Andriamanitra ka matezitra an'Andriamanitra ary dia lasa mamita-tena fotsiny. Lany andro mivavaka manao tompoko tompoko fa tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra. Ankehitriny Enga Andriamanitra hamangy anao amin'ny Fanahy Masina. Hitondra tahotra an'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao.